soirée Thanksgiving, na, de soirée à levée de fonds pérenne ni Lions Club en Bobolac. Izy io de faharozana nataonay, izany hoe ny voalohany de tamin'ny heritaona de faharozana ity ataonay amin'ity taona ity amin'ny malevée de fonds anazy moa izany de angalanay fonds le izy izany, izany hoe ny participation an'ny olona zay tonga manao manatrika an'io soirée Thanksgiving io izany miaraka amindreo fanomezan'ny mpanohana anay izany de ho arotsaka tanteraka izany amin'ny fikarakarana fanamboarana dortoir refectoire na akany izay karakaraina ihany koa. Fandraisanay izany ankizy tsy manana trano ialofana de ho an'ireo le orphelin na fimaire de io le akany felana maintso io izany de any izany izay manao ny œuvre pérenne anay ihany koa de izay ny antony anaovanay an'io le construction na dortoir refectoire io izany izay okasainay ovitaina amin'ny heritaona.